Fahamiraba antsika ry havako tratra ity alarobia fa raika amby roapolo ny volana oktobra ity ary dia manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika tsirairay avy ny motany antsika anio a dia ny boky tantara faharoa toko faharoapolo ny andiny faharoapolo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo. Tantara faharoa toko faharoapolo andiny faharoapolo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo. Mankitsy amin'irany Jesosy zany ry havako. Ary ny fomaraina koa izy dia niaingana ka ny anefitra te koa. Ary no nivoaka izy dia nitsangana teo Josafata ka nanao hoe mihaino ary Joda sy ianareo ry mponina Jerosalema. Mihaino an Jehovah Andriamanitra reo dia ho tafatoetra ianareo. Mihaino ny mpaminany dia ambinina ianareo. Ary rehefa niara-nihevitra tamin'ny olona izy dia nanendrim-pihira ho an Jehovah idera amin'ny fiaingona masina raha mivoaka eo anoloan'ny olona. Efa vohomana iady ka nanao hoe miderahan Jehovah fa mandrakizay ny famindram-pony. Ary raha vao nanomboka nioby sy ny dery ireo dia nasiany Jehovah otrika velon'ny taranaka Amona sy Moaba sy ny avy any an-tendrombohitra Seira izay avy hamely ny Joda ka teresy ireo. Dia nitsangana ny taranaka Amona sy Moaba namely avy any an-tendrombohitra Seira ka namono sy nandringa anazy. Ary no voaringa ny mponina tany Seira dia ny fandringana kosa izy samy izy ihany. Ray maso anao manamasinana ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Josafata mpanjaka ny Joda dia isan'ny mpanjaka izay natahotra an'Andriamanitra. Isan'ny mpanjaka izay nampiverina ny vahoakany tamin'Andriamanitra. Ny andininy toko faharaiky amby roapolo ina dia mitantara ny fiafaran'ny fiainany Josafata mpanjaka. Fa amin'ity toko faharoapolo ity dia ity mpanjaka izay ataontsika hoe isan'ny nampiverina ny fireneny tamin'Andriamanitra dia nandalo zava-tsarotra maro isan-karazany. Anankiray amin'izany ny adina trena tamin'ny Moabita sy ny Amonita izay taranaka Amona moa zany izay tantaraina amin'ity toko faharoapolo ity. Dia raha toa ka tsy ahivina ny zava-nitranga amin'ny andininy toko faharoapolo sy ny fahasivy ambin'ny folo dia mitantara lafin-javatra manokana mihitsy Josafata dia olon'ny fihavanana Josafata. Ary izay fahalemem-panahin'i Josafata izay indraindray dia nampianjera azy, nahatonga azy ho mora niavana tamin'ny ratsy asa. Araka tamin'izay nitranga dia niavana nanao fifampiraharam-pihavanana tamin'ny Ahab izy. Hitantsika amin'ny toko fa 8 fa 7 dia Josafata niavana tamin'ny Ahab. Fanila moa zany ny fanjakany Ahab sy ny fanjakany Josafata. Ary piray anankiray teo izy ireo. Fa Ahab kosa dia nanana fahavalo ny Siriana, ny fanjakana varatra zany io. Dia nanana fahavalo ny Siriana. Dia namangy any Ahab i Josafata ary dia hoy Ahab hoe anao ve tsy mba afaka hiavana amiko dia anao fanekem-pihavanana antsika mba hiara-miatrika ny ady amin'ny Siriana. Fantatry Josafata ihany eo amin'ny toko faharoapolo fa tokony antany ny hevitr'Andriamanitra aloha vao miatrika ady tahaka izany. Kanefa moa no toejahatra maro samihafa dia Ahab tsy dia tia miainy loatra ny mpaminany, Mikaia moa mpaminany tao amin'ny fanjakany tamin'izany fotoana izany. Dia tsy naresy dohika ny Ahab ary Josafata ka dia nioso nanao fanekem-pihavanana tamin'ny Ahab ihany ary niara nafika any fanjakana Siriana ny Ahab sy Josafata miaraka miaramila avy moa zany mazava araka izany. Kanjo resy Ahab sy Josafata zany ary maty tamin'io ady io Ahab. Josafata kosa tsy maty fa niverina tany amin'ny fanjakany any, tany Joda zany tany fanjakana atsimo. Ary dia olay mpaminany anankiray antsoina hoe Hanany mantsy azy. Ratsy teo mason'Andriamanitra no ataonao. Nahoana ianao no nampy any Ahab ratsy fanahy?
fa maizan'andriamanitra natonga ny aba ho tahaka reny nefa ianao dia nanampy azy indray. Ary de io toezavatra io de hitarafana ny toepony Josafata rehefa ko malala ny hoe olon'ny fihavanana izy ary indraindray aza teo amin'ny tantara aoriana koa toko faraika amroapolo tahaka izany a ataony Josafata lehibe noho ny fitiavana an'Andriamanitra ny fihavanana zany hoe amin'ny Josafata de saika ny fihavanana ny lasa alohan'ny fitiavana an'Andriamanitra na ny hoe ny fihavanana amin'ny olombelona no lasa alohan'ny fihavanana amin'Andriamanitra. Natahorany Josafata kokoa ny atahotra ny olona no ny fahatahorana an'Andriamanitra. Ary mety mitrango zany rehefa malala indraindray mena maso olona itsika fa tsy mena maso an'Andriamanitra. Indraindray amin'ny fiainantsika ny fihavanana amin'ny olombelona nataontsika ho zava-dehibe fa tsy ny fihavanana amin'Andriamanitra. Ary matetika mety heverintsika ho maivana zany manao hoe ny Josafata kosa ange fa adalany iaba ve ny hafanana iaba rehefa jereny toetra ny sady mpanompo sampy no ratsy fitondratena no mpangoro-karenan'ny madinika tahaka ny tahaka ny Nabota hitantsika amin'ny bokiny misaotra masina daholo zany. Kinona kosa mbola hiavanany Josafata aminy Josafata kosa efa raha ilaina mampatsiaro ny tenin'ny apôstôly tenin'ny Paoly manao hoe inona moa ny havanan'ny Kristy fandraisan'ny Kristy izy Belial ary inona mbola hiavanan'ny Josafata zany zay rariny la tezitra aminy Andriamanitra fa no ny toe-panaty fihavanana loatra rehefa malala atao amin'ny Josafata natonga azy neritreritra an'izay ary itsika malagasy koa de matetika itsika olon'ny fihavanana andrarara de ny fihavanana nataontsika lasa alohan'ny fahatahorana an'Andriamanitra de amboaritsika tahaka ny namboaran'ny Josafata ny resaka ny fomba fijerintsika zavatra indraindray ny fihavanana nataontsika zava-dehibe ka dia hamaivantsika ny fahatahorana an'Andriamanitra. Ohatra hoe ny fanatrehana be lehibe rehefa ko malala ray mandeha nitondra mpianatra nanao voyage d'étude zany na arahana fianarana tamin'iny faritra ataontsika hoe Belo iny zany faritra Belo amin'ny ranotsiry be iny dia nitondra mpianatra za toeram-panomana mpitandrina moa no entina de ilaina nanaovan'izy ireo terrain ahafantarany hoe manahoana moa zany karazana fiarahamonina hiasany zany dia nitondra azy tany amin'ny faritra Belo iny taona vitsivitsy lasa zay de nandalo tany amin'ny toerana fanaovana ny fitampo de niona tamin'ireo ataontsika hoe mpitaiza ataontsika hoe mona mantatra inona moa zany fitapo zany inona ny ataon'ny olona am'izany sy ny sisa rehetra de niona tamin'ny fiangorana niona tamin'ny pretra tany atoerana fa rehefa nandalina tany zahay ireo zany ny ainy mantatra hoe ahoana moa ny fomba ampiarahamonina ahoana zany malagasy zany de nazava izy ireo manao hoe betsaka rehefa tonga ny fotoana ny fitampo de betsaka ny kristianina no ny fihavanana no ny fiarahamonina de betsaka izy ireo no voatery mihitsy tsy maintsy manatrika izany ary tsy vitany hoe manatrika izany fa tena manao ho zava-dehibe ilay izy mety tsy mino izy fa zao tena tsy maintsy manatrika izy no lay fihavanana ary de amin'ny fotoana io de tsy fantatra itsony tsy miavaka itsony hoe amin'ny fotoana sasany hoe ito kristianina ary ito tsy kristianina ary de izay natesin'Andriamanitra tamin'ny Josafata fantatr'Andriamanitra tsara ny toe-pony Josafata fa ny tsy nakasitran'Andriamanitra de ny nanaovan'ny Josafata ho ambony ny fihavanana amin'ny olombelona no ny fihavanana amin'Andriamanitra nampandreferin'ny Josafata ny momba an'Andriamanitra no ny momba ny olombelona ary betsaka rehefa ko malala na de amin'ny fotoka na de tsika teatsika hoe amina kristianina malala-tsaina fotsiny ara de ohatra hoe ndraindray ataony ho zava-dehibe ny fidodododona famangina olona fampahirezan'olona fa tsy ataony ho zava-dehibe ny fitaovavahana ohatra hoe rehefa misy manjohatra dia menatra be mihitsy izy ny tsy mamangy menatra be mihitsy izy na tokony namangy le olona mihitsy olona fantatro io tena olona ohatr' zao io ataony ho zava-dehibe le famangina fa tsy ataony ho zava-dehibe mamonjy fitaovavahana ohatra zany hoe nitahotra ny hena maso olona zava-dehibe fa ndraindray ny hena maso amin'Andriamanitra maivanina zany hoe ndraindray na de nataontsika koa hoe mety ho tonga anatin'ny fitaovavahana iny izy fa tonga ao io tsy nohony amin'Andriamanitra fa sanatria tonga ao nohony amin'ny hoe hena maso olona noho ny fihavanana tsy ratsy akory ny fihavanana rehefa ko malala fa ny tian'Andriamanitra atao an-tsain'ny Josafata de zao tsy manao zavatra nohony hoe fihavanana amin'ny olombelona fa manao ihany fa tena manao zavatra mihitsy
mifanaraka amin'ny fihavanana amin'andriamanitra, aza atao maivana noho ny fitiavana ny hafa andriamanitra tsy manao no mihitsy aza tiavana na manao aza fitaina ny edity fa zao aza atakalo an'izany fihavanan'olombelona zany ny fahataoran'andriamanitra. Nandray fihavanana tsy mendrika eo anatren'andriamanitra no ny ena maso no ny taona dia dikaina ny didin'andriamanitra, dikaina ny didin'andriamanitra ary matetika ampitranga eo ny ambany voatrany tsy eo amin'ny lafiny hoe fanompotsy ampy fa eo amin'ny lafiny endriky ny famadihana fotsiny ohatra no ny enatra no ny ena maso dia ndraindray tsy afa-mijoro ny kristianina tahaka ny Josafata ka dia lasa manaraka ilay fomba maro isan-karazany fotsiny ka ohatrany mahamenatra nge ka fiarahamonina angely izy ka zao angely izy ndraindray navako malala mandalo an'izany ny mpino dia inona no mitranga ravako malala rehefa nazy zay teny mahery zay i Josafata avy amin'ny tompo manao hoe toko fahaseben'ny folo andininy faharoa moa ny raha tsy fanavany tokony ampina ary zay mahakala an' Jehova ny tokony ho tianao ka noho zany dia tezitra aminao Jehova. Zany hoe ravako malala mila mitandrina tsika hotsika teo fa nandray mety manao tahaka ny Josafata so dia noho ny olona ratsy fanahona tren'andriamanitra no ataontsika ho zava-dehibe ny fihavanana aminy noho ny sitrapon'andriamanitra. Saingy zao ravako malala noho ny toe-pony Josafata ve ny fitiavana dia nieritreritra Josafata ary amin'ity toko faharoapolo ity dia nampandresen'andriamanitra tamin'ny ady any izy eo ravako malala matsapatsika ny famindrampon'ny tompo na dia teo zany teny faminaniana lazainy any tamin'ny Josafata zany tezitra aminao Andriamanitra tena tezitra aminao Andriamanitra dia mahagaga ny famindrampon'Andriamanitra fa nampandreseny any Josafata tamin'ny ady. Inona ravako malala na tonga an'izany, inona ny endrika ny sehony zany famindrampon'Andriamanitra zany ary nahoana nampandesen'Andriamanitra ihany Josafata na dia tezitra tamin'ny ady Andriamanitra ary nahoana inona ny dingana nataon'ny Josafata ka nahatonga an'Andriamanitra namaly vavaka azy. Reto zavatra efatra reto ravako malala no fanalahidin'ny fandresen'ny Josafata ny fahavalony dia ny Moabita zany. Moabita zany na dia teo raha ny fahatezeran'Andriamanitra tamin'ny Josafata tamin'ny havanany tamin'ny abaotsika teo. Ny voalohany dia zao ny fibebahany Josafata, ny fibebahany Josafata, ny bebaka i Josafata. Aza ny endrika ny fibebahany Josafata zany dia nasehony tamin'ny famerenana ny olona tamin'Andriamanitra, tsy izy ihany fa ny fireneny dia naveriny tamin'Andriamanitra. Ny endrika nanehony an'izany dia ny tauman'ny olona hiverina amin'Andriamanitra, ny fibebahany Josafata ry havako malala sy ny fitauman'ny olona hiverina amin'Andriamanitra. Zay ny voalohany ry havako manoloana ny fahatezeran'Andriamanitra dia inona manoloana ny fantikatsika ny sitrapon'Andriamanitra kanefitsika te andresy dia nataon'ny Josafata dia zao ry havako malala ny fibebahana, ny fiverena tamin'Andriamanitra. Ary ny Josafata moa zany ny ankohonany dia ny fireneny Israely manontolo, ny fianakaviany dia ny fireneny Israely manontolo ka raha manao manokana azonao ampiarina ny fiainanao manokana amin'ny tokantrano zany ry havako. Ny fitaumanao ny olona ny firenena na ny fianakaviana na ny fiangonan'Andriamanitra vavaka dia ny olona ny firenena na ny olona mibebaka ry havako malala. Ataon'Andriamanitra ahoana moa ny ainy vavaka ataon'ny mpanota ao ny mpanao salama fa ny vavaka ny olona mibebaka no henon'Andriamanitra ary dia fantatry Josafata tsara zany. Fa ny faharovako malala tao reny ny fibebahany Josafata dia namboariny koa ny fiainan'ny firenena, namboariny ny fiainan'ny firenena ary nalaminy ny olam-piarahamonina tao amin'ny bekorotana no ny toetra ratsy isan-karazany tao anatin'ny fiarahamonina dia bekorotana ny fiarahamonina tao Jerosalema ary dia nandamina izany Josafata, namerina ny fahataoran'Andriamanitra indray ary namboatra ny fomba fitsarana tao mba handeha amin'ny fahamarinana, mba handeha amin'ny fo mahitsy ary mba tsy anjakan'ny ratsy dia namboariny Josafata zany. Nanafatra mihitsy ary Josafata manao hoe tandreminareo tsara ny fitsarana dia tsika amin'ny toko 9:9 ka hatramin'ny 9:1 io aoka izao no ataovinareo amin'ny fahataoranan'i Jehova ny amin'ny fahamarinana ary ny amin'ny fo mahitsy. Dia tena zava-dehibe rehefa ko malala ny hoe ao aorian'ny fibebahana
de ny fibebahana tonga fanonerana tonga azany azany de asa mahasony hafa tsisy heviny ny fibebahana raha mbola mitoy amin'ny lalana ratsy fanaony ihany ny olona fa rehefa mibebaka Josafata de namboariny ny fiainany, namboariny ny fomba fitondrana raha-mpanjakana, namboariny ny fomba fandaminana rehetra teo anivon'ny fanjakana sy ny fiarahamonina. Zay ny faharoa levako malala. Niala tamin'ny tonga tamin'ny Josafata ny fahatezeran'Andriamanitra. Mba hialany ny fahatezeran'Andriamanitra tamin'ny Josafata de nibebaka izy, de nanitsy teny izy. Misy fotoana levako malala tahaka ny Ahaba. I Ahaba rehefa tenenin'ny mpaminany, tenenin'ny Mikaia, de Mikaia ndray niadivany. Mikaia ndray niadivany tsy iny de tena tsy mba mpaminany iny de tsy mba miteny zavatra tsara ho amiko mihitsy fa ohatra miteny mahery afoana Mikaia. Zany hoe i Ahaba de mpanjaka tsy mba nentina narina mihitsy, tsy mba niainy ny mpaminany. Fa i Josafata kosa niainy ny mpaminany, rehefa nanariny hanany izy de nanitsy marina zany diso tokoa. Rehefa malala ndraindray isika rehefa tenenina na rehefa anarina na rehefa tahotra zany de le olona mananatra antsika indray no edivantsika, na ny zavatra le olona itenenana antsika indray no kiantsika, le zavatra anitsina antsika indray no disotsika. Fa tsy zany avaka Josafata. Ary rehefa tonga ny Josafata ny teny manao hoe minoan'Andriamanitra de minoan'ny mpaminany de ambinina ianareo. Ny fibebahana rehefa malala de manjary mahatonga ny olona miaino no fananarana, mahatonga ny olona miaino ny fantsiana omena azy. Ary rehefa mandray ny fantsiana omena azy ny olona de ambinina izy. Hoy Josafata. Hitanareo amin'ny andininy fa 20 zany tapany faharoa. Fa ny fahatelo rehefa malala zay nentin'ny Josafata niatrika ny fahatezeran'Andriamanitra mba hialany zany dia ny vavaka. Ny andiny lava amin'ny toko faharoapolo zay menantsika ity rehefa malala de ny vavaka. Rehefa nibebaka izy, nanitsy ny fiainany izy satria niainy ny mpaminany, namboariny tsy rehetrarehetra tao amin'ny fiainany de nitolona tamin'ny bavaka izy. Satria hitany fa eo ny Moabita sy ny namany handriga anazy no ny fahatezeran'Andriamanitra dia ny vavaka izy. Ny vavaka i Josafata. Ny fibebahana, ny fantsiana ny fiainana ary ny vavaka rehefa malala de mampiala ny fahatezeran'Andriamanitra. Ary izany vavaka nataon'i Josafata zany de tena vavaka zay mametraka an'Andriamanitra ho fitiavana. Vavaka ny fanetretena, vavaka mampatsiaro an'Andriamanitra ny tantara ny fifandraisan'ny zanak'Israely tamin'Andriamanitra. Vavaka mampatsiaro an'Andriamanitra ny hoe very zay raha tsy eo ianao. Vavaka mampatsiaro fa tsisy ninona azonay atao Andriamanitra raha tsy eo ianao. Zany vavaka zany rehefa malala antsoina hoe vavaka ny fanetretena. Zany vavaka zany rehefa malala antsoina hoe vavaka ny fahatokina an'Andriamanitra. Napetraka eo amin'ny toerana misy azy Andriamanitra. Ny vavaka rehefa malala de hotsika manao hoe fifandraisana amin'Andriamanitra. Fa ny vavaka de tena fametrahantsika an'Andriamanitra Andriamanitra pahary, Andriamanitra ray azy. Rehefa ao anatintsika ny vavaka ka mivavaka amin'Andriamanitra isika rehefa malala ny dikan'izay de izao mahatsiaro ho tsy manana. Ny dikany hoe mangataka, ny dikany hoe mivavaka rehefa malala de manetry tena ho mpandray ary mametraka an'Andriamanitra ho mpanome. Ny dika zany ny vavaka de efa fitarafana ny fanetretena antsika. Ao Mateo de ndray maky Jesosy ny teny manao hoe efa fantatry ny rainareo ange zay tokony ho anareo na mbola tsy mangataka akory anareo. De betsaka ny olona mandika virana ny olona afaka malala. Betsaka ny olona miteny hoe ka inona moa no antony vavaha. Efa fantatra Andriamanitra daholo ange ny zavatra rehetra. Fantany eo am-poko, fantany eo an-tsaiko, fantany zay mahasoa. Ka inona moa ny antony vavaha. Betsaka rehefa malala ny kristianina mieritreritra an'izany zay tena fahadisoana mihitsy amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Fahadisoana mihitsy. Satria ahoana moa no antony Jesosy aza zanak'Andriamanitra mbola ny vavaka fa ngatsy fantatra Andriamanitra mahafantatra an Jesosy, fa ngatsy fantatra Andriamanitra mahasoa an Jesosy, fa nahoany Jesosy mbola nitolona tamin'ny bavaka ary azary toy ny rà mihitsy midinitra Jesosy ny filazany Mateo azy eo amin'ny vavaka nataony tao Getsemane. Nahoany Jesosy no ny vavaka, nahoany Jesosy no ny vavaka nangataka ao antsika Jaona 7:20.
noho zany de tena fahatso-kevitra mihitsy hoe tsy ilaina ny vavaka fa fantatr'andriamanitra zay mahasoa avako malala jereo tsara io Matthieu zay lazay io zay nyteneniny Jesoa io fa rehefa Jesoa aza nampianatra ny vavaka nampianarany tompo izy miteny manao hoe fantatry ny rainareo zay mahasoa anareo koa mivavah ianareo zany hoe ny fahafantaran'ny tompo zay mahasoa atsika ny fahafantaran'Andriamanitra zay mahasoa atsika no antony ivavahantsika azy fa tsy hoe ty antony tsy ivavahantsika fantatr'Andriamanitra mahasoa no zany angatao amin'Andriamanitra izay mahasoa zay fa tsy hoe fantatr'Andriamanitra mahasoka dia tsy agataka intsony tsy ry avako malala fantatr'Andriamanitra mahasoa anao izay ny mahatonga anao mangataka ny mahasoa anao io ao amin'Andriamanitra zany le avako malala zay ny nataony Josafata eto Josafata nitodika tamin'Andriamanitra satria fantany fa mamaly vavak'Andriamanitra ary rehefa nivavaka tamin'Andriamanitra izy nitolona tamin'Andriamanitra de nampatsiaro ny tantaram-piainany diaviny tamin'Andriamanitra nampatsiaro ny famindram-pony Andriamanitra taminy ary toy ny miresaka tamin'ny rainy toy ny miresaka toy ny akaiky azy mihitsy Andriamanitra zany ny vavaka le afako malala famborahana fandoharana izay mavesatra sy tia nangatahana ho ao amin'Andriamanitra de nidikana farany hitantsika amity toko faharoapolo zay mofinainantsika ty io ny faharoapolo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo ina dikana fahaefatra nidikana fahaefatra de izao ny finoana rehefa vita ny vavaky Josafata de naniraka mpaminany Andriamanitra ary izay mpaminany zay Jahaziela dia nirain'Andriamanitra hampatsiaro an'i Josafata ny hoe aza matahotra na mivadi-po ny amin'ireo olona hibetraka reo fa tsy anareo niady fa an'Andriamanitra andininy zany hoe nahazo valim-bavaka Josafata raha ohatra ka ny tsy fahamendrehan'ny Josafata de tokony tsy haharesin'ny Moabita izy fa sangy noho ny fibebahany noho ny fanitsin'ny fiainany fanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra na ny fanonerany noho ny vavaka nataony de namaly azy Andriamanitra ny hoe io adinao io Josafata de tsy adinao fa adiko za Andriamanitra tsy anareo ny ady fa an'Andriamanitra ary inona ny dikana fahaefatra tsika teo raha vantany voanandrehany zay Josafata de tonga ny finoana nino izy ary izy ndray ny mpampahery rehefa aveo de i Josafata nampahery ny vahoaka amin'ny andininy fa roapolo raha hitantsika teo hoe mino an' Jehovah Andriamanitra de tafatoetra anareo mino ny mpaminany de ambinina ianareo nino tsy mora riavana ny tonga vo tonga am'zany tsy hoe finoana zany ny olona ny finoana de ateraky ny fibebahana ny finoana de ateraky ny fampiarana ny fibebahana eo amin'ny fiainana rehefa iainanao ny fibebahanao dia eny ny voarany finoanao ny finoana de ateraky ny vavaka ary de zay natonga ny Josafata ny olona tamin'ny finoana fitentsika mandrakariva hoe takelo ny finoako tsy manam-pinoana ry havako malala io no mahatonga amin'ny Paoly miteny manao hoe ny vavaka sy ny fifonana sy ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatanareo amin'Andriamanitra afatry Paoly io ry havako malala ny fifonana de anankiray noentina manambara ny fangatahana amin'Andriamanitra dia hotsika manao hoe ny finoana no dingana fahaefatra nanaisotra ny fahatezekan'Andriamanitra na nisehon'ny fialan'ny fahatezekan'Andriamanitra atao amin'ny Josafata dia jereo tsara keto mpamaranany inona ny endrika nisehon'le finoan'ny Josafata rehefa avy nibebaka izy nanitsy ny fiainana izy ny vavaka izy de azo niantoka am'izay ny fandreseny mbola tsy tonga akory ny ady de inona nataon'ny Josafata nanendrim-piambiny izy hidera ny olona amin'ny fiaingona masina zany hoe hidera amin'ny fiaingona masina hideran'i Jehova amin'ny fiaingona masina io rehefa malala zany hoe inona no mitranga fifaliana ny nentin'ny Josafata hiatrika ny ady tsy fiferotanaina tsy tahotra ny oresy fa fifaliana ary fideranan'Andriamanitra izy manao hoe tamin'ny fiaingona masina milaza
Andriamanitra rehefa malala mijery ny fomba fiainan'ny kristianina sy ny fomba fiakanjon'ny kristianina, ny fomba fiterahan'ny kristianina movy eo anatina fiaingona masina. Fa i Josafata dia tena nideran'Andriamanitra. Zany hoe tsy laiady intsony ny olona ny Josafata eo, tsy hany ny olona ny Josafata, fa ny fideranan'Andriamanitra. Zany hoe ny tena zava-dehibe tamin'ny Josafata tsy laiady intsony, fa ny fiderana an'Andriamanitra, satria efa noheveriny fefa azony lay fandresena. Tsy nieritreritra lay ady intsony Josafata, dia ho nieritreritra ny fandresena efa azony izy, ary nideran'Andriamanitra izy. Dia zao ny teny manao hoe miderahan Jehova fa mandrakizay ny famindram-pony. Vao nanomboka nideran'Andriamanitra Josafata dia iny fa namely ny taranaka Amona sy Moaba Andriamanitra. Tsy nanao na inona ny Joda, tsy nanao na inona ny miaramila, fa inona nataon'ny vahoaka? Ny fideranan'Andriamanitra. Mampatsiaro antsika nandravana ny mantan'ny Jeriko, tsy nanao na inona ilay afaka malala, fa zao Andriamanitra nanao ny zavatra rehetra, fahasoavany zany avako. Raha ohatra afaka malala ka mbola niady teto Josafata dia mety etrehitra hoe no nieriny tafika, no nieriny iny, fa tian'Andriamanitra naseho tamin'ny Josafata. Fa izao rehefa hampandresy Andriamanitra, rehefa tiany ny hampandresy dia mampandresy amin'ny fomba tsotry Andriamanitra. Tamin'ny Ahaba hitan'ny Josafata tsara ny fahareseny Ahaba, hitan'ny Josafata tsara ny fahafatesany Ahaba, hitan'ny Josafata tsara ny fitonatonanany Ahaba hitady namana hidodidody fanampinany aminy. Kanefa kosa teto dia naharin'Andriamanitra tamin'ny Josafata fa tsy mba tamin'ny alalan'ny sabatra, na tamin'ny lefona, na tamin'ny alalan'ny herintsandro nentin'Andriamanitra nampandresy an'i Josafata, fa tamin'ny alalan'ny finoana izay nananan'i Josafata. Taom-pamanana ny avako mahere zary, manana finoana amin'izay ady atrehinao, amin'izay olana atrehinao dia manana finoana. Ary ny finoana avako malala dia fiainanao, ny fandreseny efa men'Andriamanitra anao dia matoky ary raha ireo toromarika tenen'ny soratra masina momba ny Josafata, rehefa ao anatin'ny ady sarotra ianao dia mametra fanontaniana, inona Andriamanitra no tokony ataoko? Enoy ny mpaminany ho Josafata, enoy ny tenin'Andriamanitra, dia miteza hiverina amin'Andriamanitra, hampivereno amin'Andriamanitra ny fiainanao, ny ankohonanao, hitsio izay tokony ho hitsiana sy amboarina mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, hiaino ny vavaka, eto amin'Andriamanitra ny mavesatra, dia inoy fa mamaly vavaka Andriamanitra. Ny faly aza vela ho resin'ny tebiteby, aza vela ho resin'ny zavatsarotra, ny finoana sy ny fifaliana ao anatinao. Fa Josafata faly niatrika ny fahavalony, nideran'Andriamanitra niatrika ny fahavalony, dia mandeha any ianao ka mba manaova toy izany koa. Vavaka sika riavako, tompo misotranao zahay fa mahatsiaro manokana ny fandresen'ny Josafata. Olombelona takanay anisy tompo, kanefa dia nitezainao tao anatin'ny finoana. Fantatra tompo fa tianao zay, satria ny zanako ao malalanao no efa namerina nay tao aminao Andriamanitra ray, ary efa noentiny tao amin'ny azy fijaliana ny fahotanay, ny fahatezeranao, efa noentiny tao amin'ny azy fijaliana ka tonga zanakao zahay, tianao. Dia ampahirizo zay tompo, andeha amin'ny lala mahitsy hatrany. Ary mitondra ny vavaka eo aminao zahay, enoy amin'ny famindramponao ny sentin'ny fonay, enoy amin'i Jesosy zanakao, ary ampandreseo zahay amin'izay ady, amin'izay olana. Ampandreseo zay tahaka ny ampandresenao an'i Josafata, fa atao vitanay tompo ny fifaliana aminao Andriamanitra, ao reno ny finoanay iorina mandrakariva aminao. Tsy mahay manao na inona izay raha misaraka aminao tompo, fa ampahirezo fikiro tazony ho mpanomponao, ho zanakao. Misaotra Jesoa Kristy mpamonjy anay eo, fa azonay antoka ny fitiavanao. Amen.